Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 5 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 6 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora hatrany ny hamafin'ny rivotra, ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny Tanjona Bobaomby ary ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava noho ny hamafin'ny varatraza, anio 4 jolay. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny Tanjona Bobaomby ary ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Etsy andanin'izany dia haheratra any ihany koa ny ranomasina noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Sambava. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa ny eo anelanelan'i Sahambava sy ny Tanjombobaomby. Anio zoma 4 jolay hatramin'ny rahampitso tolakandro ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mahanoro ary ny eo anelanelan'i Sahambava sy Tanjombobaomby. Anio zoma 4 jolay hatramin'ny alahady 6 jolay vao maraina be kosa ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Sambava. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alin-drano manomboka eo Taolagnaro hatrany amin'ny Tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ny maraina, ho avy avaratra kosa ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy. Hiovaova fisiokan'ny rivotra manakaiky an'Nosy Be ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.